totosaina maly tamin'ny sabotsy moa iny tamin'ny sabotsy ny sabotsy alady moa iny lahady ay maly lahady na totosaina tamin'ny alady a tany amin'ny mery tsy atosika ny 4 heures mandat 4 heures mandat tsy zay izy miarabanao tsirava mihitsy ianao na iny ataonao izy zany no tsirava razafy mahefa zay mpanamory ary mibaky tany amboara tamin'ity adiny efatra mitokodina amin'ny moto ity miarabanao miarabantsika rehetra dia miaraba ihany koa ny mpanaraka ny fandarana nanao zany hoe adiny efatra mitokodina tsy mahazo mametraka tongotra mihitsy moa zany ny adiny efatra ny adiny efatra moa ny adiny efatra coursena endurance le izy zany hoe mpilalao anankiroa zany no mifandimidimby ay ve mety vitako ihany zany dia afaka mifandamina zany ny mpilalao arak'izay hitondrany azy eo zany amin'ny stratégie any hoe iza no manomboka dia iza mamarana ohatr'izay dia afaka mifandimby raha sanatria misy maratra zany ohatran'izany dia afaka misolo ny mpilalao sarotsarotra le doublement monté tsy possible cylindre zany netinareo moto netinay a Sherco 300 Sherco marque frantsay 300 cm3 zay ny netinay zay no nahazahoanay ny larana voalohany dia io lay circuit io 4 kilometatra eo moa zany izy io ny circuit zany a eo manodidina ny 6 kilometatra eo ngamba ny rano filazan'ny mpikarakara zay no niodikodinana zany ny andritrany adiny efatra ny toro anankiray teo amin'ny manodididina 10 minitra teo eo zay zany ny ataontsika hoe ny lohalaharana teo ny 5 premier zany moa raha fomba vahiny mety fantatra ve en moyenne ny tsitsify ny tsirava tsitsy mety tsara firy minitra io zany zay le tour ray zay 10 minutes 10 minutes io zany tour ray zay ny elanelany lui 10 minutes 11 minutes io efa tonga eto ihany koa i Jeannot zay mpikarakara ty 4 heures ino ty izy to 4 heures honda ity a tratra ve ny tanjona faly miarabany mpijery a dia mpialatsiny kely fa monsieur Jeannot androany ay zafady ara misy manolo baty mafana matsady raisina le sady tsofina le zany raisina monsieur Fenitra monsieur Fenitra avy eo amin'ny Honda ihany Madoto hatreto zany a tratra ny tanjona tamin'ity édition 4 heures 2018 ity zay nahitantsika mpanamory avy any ivelany sy ny tetoterana dia tonga daholy a dia totosasaoma tsara ny course atsika firy mpandray anjara teo amin'ny 80 équipage teo zany ny mpandray anjara firy tamin'ny herintaona latsaka kely zay zany tamin'ny herintaona fa ty no tena hoe azo lasaina hoe mba raha ny fanadihadiana zay nataonay a dia ohatrany tonga teto tany arivo ihany koa reo mpanamory avy any faritany nandray anjara tafiditra tao anatiny va zay nisy nandray anjara avy any amin'ny faritany a Tamatavy faritra Tsinanana iny sy ny tetotoerana koa moa zany mazava ho azy onao tsitsy inona ny tena hoe sensation andrasana ao anatin'ilay hoe vitikodina amin'io lalana io ako a ny décor tsy miova mandritry ny adiny efatra ny moto tsy miova ny zavatra hitako dia eny foana mitovy amin'le miazakazaka ao anatina salle dia ambony tapis amin'ny miazakazaka marina tokoa zany ohatra tsotsotra izany ny tena fandehan'ny 4 heures honda moa zany raha ny marina resaka ohatrany hoe fifaninanana zany hoe amin'ny fiteny vahiny moa hoe mise à l'épreuve eo zany machine hoentiny ny amafiny a ny fahatatesany an'izany hoe adiny efatra tsy mijano zany dia eo koa zany ny atanjaky ny mpanamory hoe maharitra an'izany adiny efatra zany ve moa mahatanjaka an'izany ve moa dia ireo zany tena hoe mise à l'épreuve raha ny sensation manokana ny jerena dia tamin'ny omaly zao tsika somary nisy fotoana ny latsaka kely ny orana dia nisy fotoana tena hoe niova tanteraka mihitsy na ny sensation ara satria lasa za manokana ny anjera indroa ny mpanamory rehetra samy ny anjera daholo rehefa nanontanina zany nanana ny fotoanany sensation forte ny daholo satria niova le lalana dia lasa nalama nila novaina mihitsy na ny trajectoire ara na ny ohatrany hoe ny lalana tokony ale zay na mépiment kely an'le kilalao fa sinon zany tena any am'le physique ny tena sensation mila migérer an'izay fornao zay anao mandritry ny adiny efatra ao anatin'izay adiny efatra zay impiry
firy ny mahazo manao ny sera vita i carburant zany ny mpanamory tsirairay tsy voafetra zay tianao atao na ijany izy isaky ny toray raha azony atao zany na hipetraka ary izy dia isotro rano dia akaina mandritra ny adiny iray vao hanohy indray fa ny important mandray départ izy dia tonga arrivé dia ny stratégie samy manana ny azy fenitra 4 heures andale tadite foana 4 heures dimanche 4 heures andale le fifaninanana nefa l'izy a misy marika hafa mifaninana porofarana sherco no mivoaka ampandresy ahoana ny eritreritry ny anda ao anatin'izay am'le izy moa amin'ny kilalao-an'le izy tsy voatery akory hoe raha ny anarana le anaran'le koa zay 4 heures anda tsy voatery ny andany tsy maintsy andresy an'le izy fa hitantsika mpifaninana be da be ary mpifaninareo a anatina ohatra hoe ny sherco nosiko varina sy ny amahaso ohatra zany dia tsy voatery hoe tsy maintsy zay andana azy ny voalohany a fa atao mifaninana zany dia zareo nanao nazy voalohany za aloha dia tsy hanao dokam-barotra fa hitako misy ny sherco eto ia inona dingana manaraka zay ngamba nyfanontaniana farany na raha ho an'ny organisateur ampikarakara dia ho an'ny tsitsy manokana hatreto aloha zany a ny 4 heures anda iny a tsy maintsy iny efa isa taona ny mandeha foana fa mbola eo mpamina vinana ny course manaraka zany zay zao izay mety ho avoaka atoato any hoe ny programme an'le izy fa tsy ondatsonay fa mety hoe ataontsika ohatra hoe KTM satria manko izahay a mireprésente ny marque KTM koa eto Madagasikara dia somary orange dia misy olona manafangaro foana fitry kely le KTM zany misy afangaro zareo le KTM misy toeram-pivarotana KTM fa le KTM oetsika eo zany le KTM le afarana avy any ivelany le vita Autriche any le tena izy zany KTM rehefa le miteny azy KTM KTM zay tsy olazaika eto tsitsina raha ny anay manokana angamba nararotiko ny fotoana ohatr'izao ila isorana aloha ny mpikarakara raha ny manche mbola misy amin'ny championnat de Madagascar mariana aloha fa tsy ao anaty manche aloha ny course à 4 heures fa na izany naty zany amin'ny 7 taona zay nisy ny 4 heures zay efa ataontsika hoe manana ny autorité an'le course dia betsaka zany ny ataontsika hoe ny marque araky ny tenin'ny namana teo hoe betsaka marque zany manana ny zay hoe vinavina azo an'io satria anisan'ny statistique any zany tsara am'le mihoatra ny 20 ny pilalao raha tombotsika roa raha hoe roa isaka mpanamory efa ho 50 mihoatra anisan'ny mpitondra moto tonga eo avy any ivelany sy eraky ny province dia ohatranay manokana zany misaotra betsabe any Sherco Fabien Plané moa zany mpanamory Sherco mihitsy izy avy any andafy ary ancien champion du monde a zay tonga nanamafy sy nanampianaina ny organiser sy nandray anjara tao anatin'io course io raha ny vinavina manokana aloha zany ny course akaiky indrindra zao amin'ny 8 avril any Tamatavy dia manasa antsika rehetra indray koa satria manche en championnat de Madagascar io zay 3e manche zay antsona ny mpijery sy ny mpilalao rehetra koa tonga any Tamatavy fa toy zany lalao amin'ity taona ity dia raha ho an'ny Sherco manokana na amin'ny farany taona miorganiser koa zay mbola événement anankiray mitovy amin'ny enduro Sherco zay norganisenay tamin'ny volana lasa teo mbola manome fotoana antsika rehetra dia ry ampasimbe fanjakan'ny baro zay indrindra